Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. I Mahatoky. Diam-peniny Nomenjanahary, Miarizo Yvette. Ireo hamelona ny tantara, Louise, Niony. Alain, Gaston, Faly ary Sinezy. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Ala ity ny andro. Aiza ihany ary matoky tsy mbola niverina e? Sa nampiresaka fotsiny? Ah, soa mba nahazo hery kely aloha nahazo an'ilay sakafo tany aminy ihany koa e. Ary ny sofiko ve malady loatra fa ohatran'ny misy mikasokasoka anie ao ivelany ao izany e? Ie, tena misy olona izany alatrano izany an! Mahatoky angamba izay. Ary aleo tonga dia manantona varavarana moramora ary e! An! Fa inona izany? Tena misy miady eo ivelany ao ka! Sanatria ho voan'ireo ve matoky e? Olona be anankiroa ireo. Hay! Amin'izay vao misy mamoha varavarana. Aleo aloha mailo ihany an! Raha tsy mahatoky ny ao dia andeha foana rangaha. Vatany vao mivoy io dia lasa aho. Vony a! Tonga ny fotoana fa ndao. Ah! Matoky, efa aty aho e! Hay! Efa nitapify teto akaikin'ny varavarana teto aho rehefa naheno anao tao alatrano tao. Ka misikina ary ianao fa lasa tsika e! Sao ho tratra eto ihany ka izay vao ny fatintsika no raisina. Soa ihany aza fa tsy ao ny lehibe fa niaraka tamin'ny mahery nanafika amiko. Tsy misy irarahiako an'izany fa rehefa tafavoaka ato fotsiny ary matoky dia izay a! Ka ndao ary e! Ary mandehana ihany aloha moramora fa tsy afaka anie aho e! Ao fa eto aty ary ho tantanako ianao e! Aiza ny tananao dia mamikira mafy fa maizina be ka sao dia mianjera eo. Ndao ary e! Ah, reraka ary matoky. Ndao e. Ah, aleo aloha mijanona kely e. Fa ianao ve adala e? Reraka. Mbola tsy lasa lavitra ny tanàna akory tsika ka hijanona ahoana? Tsy ohatry ny hoe hitolo-batana indray e. Ka efa manomboka reraka anie izahay e. Ah, ao e, resy ireo rahavako a. Ao. Ao aloha mitehina indray aloha amiko, ao. Ah, maizina be izy izany. Mitandrema ihany an. Loza ry Vony a, loza. Fa misy inona indray an? Tena nitsena mpaka kitay tsika. Tsy azoko fa misy inona ry Matoky a? Tena ry Rakotoka sy ry Mahery ireto alohantsika ireto. Tsy maintsy hifanena nefa tsy hitako intsony izay lalana mivilina. Loza, mahatahotra ry Matoky a! Dia sanatria ho tratra eto ve tsika e? Ah, andraso aloha e! Andoha hitapify etsy ambody mihitsy vodikinina be etsy. Haingana ianao fa efa tena akaiky ry zareo e! Eny e! Ary aza miteny intsony. Eny hoa! Tena ratsy iny fanafihana indray mandeha iny ry zalahy a! Aiza ve ka na dia omby iray aza tsy azo? Namantsika indray aza nisy maty ko! Ka efa tena niomana ny iray tanànako. Ry! Ary inona ireny zavatra nandalo teo anoloantsika ireny? Tsy hitanareo ve ireny e? Ohatran'ny lasa ao ambadik'io vodihazo be io a! Hitako lesy izy teo a! Izany koa dia atao mahagaga? Alina ange ny andro e! Mety biby izao ireny. An? Ary andao tohizo ny dia f'efa akaiky ny tanàna. Ouf! Ah! Saiky ratsy iny a! Ie. Efa tena tenda ny aiko. Ka andao tohizana ny dia ka tsy maintsy hanenjika antsika ireny rehefa hitany fa tsy ao intsony ianao. Fa inona daholo ary izao e? Mpiambina daika be koa reto. Ary mety ry zareo ihany zany no efa niana tamintsika iny lehibe a! Tena zay mihitsy. Le nolazainao fa biby iny e! Efa nampamahana ahy ihany koa ny fihetsiky mahatoky firifiry andro izay. Indrindra ny tsy nandehanany nanafika androany. Ka inona no andrasana fa tsy ndao enjehana? Mbola tsy lasa lavitra iny. Andao ry zalahy, andao! Namadika elah ry mahatoky ka tsy maintsy vitaina ny amin'lah. Hum, ho tratra eo elah androany e! Tsy ampihambahambana mihitsy no hamonoako an'lah. Mazava tsara angamba izay. Aa, tena tsy vitako intsony ity ry Matoky. Ory vony ah. Aa, marina e. Mandany anao mandositra fa avelao hajanona eto ka reraka. Aza miadaladala ry vony a. Zaniko. Tsy mamela anao irery izany aho. Na tsika miara-maty na miara-velona. Izay ihany. Ka tena tsy vitako intsony ity Malala a. Andao e. Tena reraka mafy anie aho e. Andraso e. Firy izao? Hoe jereko vetivety e. 10 ora alina. Fa aiza koa ary ireny e? An? Fa, fa iza ny andrasana? Ka nampilaza ny ray aman-dreninao ange mialoha ny nandehanako taty hoe raha tsy tafaverina mandra-pahatongan'ny amin'ny 9 izay dia vorio ny fokonolona e. Dia araho fa sao sanatria maninomaninona any aho a. Dia mety efa akaiky izay ry zareo. Mety efa hifanena aza raha izay adiny iray na dilan'ora nolazaiko tamin'izy ireo izay ko. Hay kosa. Aha. Oay, inona izany ry Matoky a? Ha? Toa ohatran'ny misy mirodorodo anie avy any aoriantsika any izany e. Tena mifanenjika izany vony a. Aa, eo anao bataiko dia ndao tsika handeha ka. Ho tratra eto raha miraikiraiky. Ndao haingana. Mila mandeha mafy isika ry fokonolona sao dia ho tara loatra. Efa ny folo mahery anie izao e. Marina mihitsy izany ka. Tsy maintsy manezaka na efa tena reraka aza. Ianao koa anefa nitenenina hoe mijanona mbola nisisika ihany e. Nahoana mihitsy aho moa no hijanona e? Zanako anie no aty e. Ain-janako no avotako. Vehivavy hafa aza mandeha ko izaho tompon-janaka indray e. Ka ady anie no atrehana aty Rahevy e, fa tsy lalao akory. Tsy fantatro izany e. Fa tsy maintsy mamonjy an-janaka rangahy ty a. Ary moramora ihany aloha fa ny andro anie maizina e, sao maratra eo. Fa tsy tokony efa hifanena ve isika raha ny tokony ho izy e? Raha ny tokony ho izy aloha dia izay mihitsy e! Nefa ny mahagaga toa mbola tsy hita soritra ihany hatreto ko! Ary sao mba niova lalana ary ry zareo fa tsy nanaraka ity nolazain'i Matoky ity? Dia ho izay tokoa ve sanatria? Dia inona no atao amin'izany? Maty any ny zanako Radona a! Ehe, mitonia aloha ianao ramatoa a! Zao ry fokonolona! Ô ry fokonolona mangina aloha e! Aleo angamba isika aloha mizara roa dia ny sasany mivily miakavanana rehefa tonga atsy aloha atsy an! Dia ny sasany kosa any amin'ny ankavia. Ny sasany kosa dia mizotra manaraka mahitsy ihany. Tsy maintsy hifanena isika raha toa ka hoe nivily lalana ry zareo. Andraso aloha Radona a! Fa misy inona indray e? Ohatran'ny misy mitabataba anie ery am-pita ery izany e! Mangina marina hoe ry zareo? Ohatran'ny misy jiro somary mitsilopilopy ireny. Eny tokoa. Ireny mizotra mankao Andohasaha ireny. Marina izany. Tena mino aho fa ry zareo ireny e! Fa mety hoe misy manenjika koa angamba a! Raha ny fahazoako azy anie dia ireo mpanenjika no mitondra an'ilay jiro e! Aha! Andao daholo ny fokonolona fa zao a! Mila mitandro anefa isika mba tsy ho hitany a! Dia vonoy daholo aloha ny fanala e! Soa ihany fa isika no tety ambony dia tsy dia misy atahorana firy. Miomàna daholo ary dia lasa izao e! Moramora ihany ry Matoky a! Kisilasila anie izany andehanantsika izany e! Ka tsy maintsy manezakezaka tsika ry Vony a! Efa tena izany akaiky izany nge ry Rakotoko e! Ao, mamikira mafy amiko ianao ry Malala. Eny e! Ay! Kay! Maty aho! Tena nianjera aho marina! Vony a! Aiza ianao teo e? Nivotsotra tety an-tanako izy vokatr'ilay fianjerako teo ko! Vony a! Ay! Ito kay! Ary tena tsy mahatsiaro tena ity! Dia inona no atao e? Nefa efa tena reto tamy reto le tsy valary reto a! Arovy zahay Andriamanitra ô! Ah! Zay fotsiny angaha ny hazakazaka vita ary le mpamadika reto a! Tena tsy nampoiziko elah mihitsy lesy ny namadika ahy ry Mahatoky a! Anisan'ny mba tena nametrahako ny fitokisana elah kanefa dia zao ve no valin'lah amiko a! Ary ialako tsiny fa tsy maintsy hihatra amin'lah ny sazy faran'izay henjana indrindra. Efa nifanao voady tsika fa hiara-dia e! Ary velorano efa natao lesy a! Fa rehefa mamadika dia ny fasana no miandry an'lah! Vonona aho ny ho faty fa ny olon-tiako kosa tsy avelako hampijalianareo n'inon'inona ataonareo. Hay moa olon-tian'lah vony Hitako moa kialy io no niseho nanilikilika kay efa nisy mahatoky nitokiana sy nandrin'ny fony tany. Fa na tian'lah nefa na tsy tian'lah dia tsy maintsy hiala ity vony a! Ialahy rahateo tsy maintsy ho faty! Mety hoe afaka mamindra fo amin'lah ihany ny lehibe fa za kosa tsy hitsitsitsitsy an'lah zany! Fantatr'elah tsara zany mahery zany! Ka an'lah fa tsy omeko an'lah zany izy e! Tenin-dehilahy mazava be lty zany a! Tsy omeko! Mazava? Ho hitantsika eo e! Ka rehefa zany ara dia tsy ampisalasalana no hitifirako an'lah! Rehefa maty elah azoko moramora foana ny vony! Ka ataovy veloma letsy ny tany Ramahatoky a! Oadray! Mahery a! Tena voa mahery marina. Tena misy olona maro mirodorodo tany manantona izany. Ary sady tonga dia mamely tifitra variraraka ange izany e! Asio fandosirana zalahy! Sady mamaly mitifitra ihany tsika. Haingana lisany e! Ay! Ka efa nanao ahoana re izay ry Vony? Efa tsy maninona ka. Reradreraka kely fotsiny anie sisa e. Ary matoky, tsy naninona ianao? Aa, tsy maninona aho ka. Soa fa tonga ara-potoana ny fokonolona fa tena saika zava-doza ange iny e. Tena misaotra ry Matoky a. Raha tsy nisy an'i Sy angamba dia efa tsy haiko intsony izay nahazo an'io zanakay tany e. Hum, tsy misy fisaorana izany ka. Adidy tsy maintsy nataoko ange ireny e. Ka na izany aza, tena nanao sorona ny ainao mihitsy anie ianao anaka. Marina izany. Mendrika homena fisaorana lehibe. Ka rehefa avotra soamatsara ange i Vony dia izay no zava-dehibe e. Sady tsy misy atahorana intsony fa efa maty avokoa ireo olon-dratsy. Dia Mahery sy Rakoto KBB handalo izany? Raharaha indry se a! Fa ilaozako aloha nareo fa mba handeha hamoaka omby vetivety a! Atoandro any ny andro ko! Ah, izaho koa handeha hikarakara sakafo aloha fa eo nareo e! Eny ary e! Vony a! Misy zavatra nosoratako ao note fa asa na mba ho tianao nefa dia mba efa nandaniako ron-doha mihitsy e! Hainao manoratra koa? Alefaso aloha henoiko ary e! Hay ka henoy ary a! Na maizim-bolana ny andro toa mifandrika ny lalana, na feno sedra marobe ny tany rehetra andehanana, dia aza kivy sanatria raha mbola eto aho matokia. Na oram-be mivatravatra na masoandro be migaina, na tadio mifofofofo dia izao no ataovy an-tsaina, Herezo foana re ny dia raha mbola eto aho matokia. Na fitsapana mahamay iaretam-pijaliana, izakana ny mangidy igoan-dranom-pahoriana, dia aza mihemotra satria mbola eto aho matokia. Ka ny dina ataoko anio na ho mafy na ho mora, dia ho eo anilanao aho n'inon'inona midona, tsy hitsahatra ny hitia or tiako matokia. Matoky o! Ankirivony. Tsara be ilay tononkalonao. Matoky anao aho ary hatoky anao hatramin'ny farany. Efa natolotrao ahy ny ainao tamin'ny nanavotanao ahy ka ataon'ity foko ahoana ny tsy hahatoky anao indray e? Etsy ho finiko eto an-tratrako izany poeta kelin'ny foko izany ary e. Mahazo mandry ny sainao fa efa eto mahatoky. Hanao izay hahasambatra anao, eny fa na dia hamoizako ny aiko aza. Natolotra ho anao nandritra iny herinandro iny. Mahatoky. Diam-peniny Nomenjanahary, Miarizo Yvette. Ireo namelona ny tantara, Louise, Miony. Alain, Gaston, Faly ary Sinezy. Nanatontosa. Gaston Randriamanalina.